Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 20 jiona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 21 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko mety arahan'orana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora, an'onjabe ny ranomasina hahery indraindray, hahavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 2,8 metatra indraindray ny tapany avaratra. Hisy alon-drano madinika avy any atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mananjary. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa any Akafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie ka hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo izany. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny maraina, ho avy atsimo na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Morombe. Adino mpanonja ny na anonjabe ny ranomasina avon'ny onja. 4,8 ka hatramin'ny 1,3 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora indraindray. Manakaiky an'Analalava, ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adindim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Any amin'ny tendrony avaratra, any an-kafa kosa hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny iray metatra.